Ny fampiharana ny dina, ny raharaha tany Brickaville, ny fihoaram-pefy sasantsasany ataon'ny mpitandro ny filaminana, ary koa ny fampitaovana ireo mpitandro ny filaminana no nasian-teny androany tolakandro. Nandritra ny fihaonan'ny loholona tetsy Anosikely tamin'ireo minisitry ny fiarovam-pirenena, ny minisitry ny fitsarana, ny minisitry ny filaminam-bahoaka, ny sekreteram-panjakana miadidy ny zandarimariam-pirenena ary ny solontenan'ny minisiteran'ny Atitany no nitondrana fanazavana momba ny resaka fandriampahalemana izay. Ny fampiharana ny dinam-paritra any Bongolava izay mbola mihantona dia nasian-teny manokana tao anatin'ity fihaonana androany ity. Raha ny dina izay tsy nandalo ny fankatoavana teo anivon'ny fitsarana dia azo lazaina fa tsy ara-dalàna. Ka mety izay no manahirana ny fampiharana ny dina amin'ny faritra sasasasany. Ary ny dina izay manala ny aina ihany koa dia tsara ho fantatsika fa tsy hahazo fankatoavana izany eo anivon'ny fitsarana. Nitondra fanamarihana kosa ny filohan'ny Antenimierandoholona momba ny raharaha mampitaraina ny mpitatitra, indrindra ny resaka tora-bato ao Brickaville, izay nahatonga fitsaram-bahoaka androany. Nanome toky avy hatrany anefa ny minisitry ny Fitsarana fa misy ny fepetra horaisina momba ity raharaha ity. Nasian'ny fanakanan-dalana izany nentina teny amin'ny fampanoavana. 11 izany ny olona nosamborin'ny zandary. Ny enina nampidirin'ny tao amin'ny fitsarana am-ponja, ny dimy nahazo fahafahana vonjimaika. Ka ny nisy izany noho ny olana goavana mitranga izany amin'ity herinandro ity dia efa nanao fanadihadiana ny minisiteran'ny fitsarana raha vao nahafantatra ny fisehon'io toe-draharaha io ary izay izany dia efa nanome baiko hentitra momba ny fanapan-kevitra horaisina amin'ny toe-javatra toy ireny ka angambany rahariva dia efa misy zavatra hoentinareo mikasika ny fanapan-kevitra sy ny tohiny noraisinay. Manoloana ny ahiahy sy ny toe-draharaha ankehitriny dia nitondra ny fanazavana misimisy kokoa ny eo anivon'ny governemanta momba ny fandriampahalemana eto amin'ny firenena. Eny, hatramin'ny fanatanterahana ny RSS na ny Réforme du secteur sécurité dia nasian'ireo minisitra fanazavana bebe kokoa.